Manomboka ny fanamboarana ny lalana mampitohy an'Ankatso sy Ambanidia ny minisiteran'ny Asa vaventy sy ny kaominina Antananarivo Renivohitra. Tapaka araka izany ny fifamoivozana eny an-toerana manomboka amin'ny 10 ora maraina hatramin'ny 6 ora hariva mandra-pahavita ny asa fanamboarana. Ampahan-dalana 20 eo no kasain'ny fitondram-panjakana ho amboarina eto Antananarivo mialohan'ny fiavian'ny orana. Efa nisy tamin'ireto ampahan-dalana ireto no natomboka 2 herinandro izay ny fanamboarana azy. Anisan'izany ny eo amin'ny rond point Ampasika sy ny eny Antsakaviro hatreny Andrasalama, mandalo an'i Bel'Air sy Ampandrana, ny lalana eny Ankorondrano sy manoloana ny La City Ivandry ary ny ampahan-dalana manomboka eo amin'ny fiantsonan'ny taxibe Ambodinisotry. Ho vita amin'ity herinandro ity ny fanarenana ireo ampahan-dalana maromaro eto Antananarivo Renivohitra. Miasa an-trano, misehatra any amin'ny fitrandrahana harena an-kibon'ny tany, mamboly sy misehatra amin'ny asa mampidi-doza maro isan-karazany ireo ankizy manodidina ny 2 tapitrisa izay voatery tsy maintsy miasa noho ny tsy fananan'ny ray aman-dreniny. Mba hisorohana ireo tranga ireo dia natomboka ny alatsinainy teo ny fandrafetana ny drafi-pirenena andiany faharoa mahakasika ny ady amin'ny fampiasana zaza tsy ampy taona eto Madagasikara. Hanamafy ary hampitombo ny fitsirihana ataon'ny mpisafo momba ny asa na ny inspecteur de travail Amin'ny fanaraha-maso ny ankizy miasa ihany koa ny minisiteran'ny Asa, ny Fampananan'asa ary ny Asam-panjakana. Mahazaka voafonja manodidina ny 900 ilay fonjabe an'Avaradrano vao notokanana omaly talata. Tsy voatery hampidirina eny Antanimora intsony ireo izay voaheloka ka notsaraina tao amin'ny lapan'ny fitsarana ao Avaradrano. Ezahana ho toerana hanarenana sy hanitsiana ny olona diso lalana ity fonja ity ka omena fiofanana arak'asa ny voasazy ao mba tsy ho vesatra fa ho olom-baovao kosa rehefa miverina eny anivon'ny fiaraha-monina. Hamafisina ihany koa ny fametrahana ny camp pénaux hahafahan'ireo voafonja mamboly ka hahaleo tena ara-tsakafo. Amin'ny alakamisy 17 oktobra no hiakatra an-tsehatra ny ekipan'ny zandarimariam-pirenena, ny GNBC, mandritry ny fifanintsanana ny amin'ny hiatrehana ny ligy afrikana ny basketball na ny ball. Ny GKT Star avy any Tanzania izay mampiantrano ity fifaninanana ity no hifandona aminy voalohany. Tsy sambany no hifandona ireto ekipa roa tonta ireto satria efa nihaona izy ireo tamin'ny taona 2019. Ao Dar es Salaam no atao ny fifanintsanana manomboka rahampitso alakamisy. Ady sahala 1-1 no nisarahan'i Tonizia sy Comores tamin'ny lalao nihaonan'izy ireo omaly tany Abidjan Côte d'Ivoire. Lalao izay tafiditra anatin'ny andro faha-efatra amin'ny fifanintsanana hiadiana amin'ny amboaran'i Afrika 2025. Mijanona ho voalohany eo amin'ny vondrona A araka izany i Tonizia izay manana isa 7 taorian'ny andro efatra fifanintsanana. Isa 6 kosa ny an'i Comores izay tsy mbola resy mihitsy hatramin'izao andro faha-efatra voalohany izao ary mitana ny laharana faharoa vonjimaika. Laharana fahatelo i Gambie izay manana isa 5. Eo amin'ny laharana fahefatra sady farany i Madagasikara izay tsy manana afa-tsy isa 2 taorian'ny ady sahala indroa sy faharesena indroa.